Olizana una tanzai rara politike izay antsika tsy nitazapotsiny fa mitondra ny fomba fijeriny eo anatrehan'izay rivotra politika misy eto amin'ny firenena izay ny antoko politika rapa ity antoko politika ity moa raha tsy ivina dia hivondronan'ireo antoko politika maromaro misy eto amin'ny firenena. Mila rivo-baovao ny sehatra politika malagasy amin'izao fidirana amin'ny repoblika fahaefatra izao. Io no nambaran'ny fivondronan'ny akademisianina avy amin'ny antoko politika na rap raha naneho hevitra izy ireo hitolakandreo tetsy amin'ny trano fisakafoanana iray etsena lakely manoloana ny hifizotra ny toetra raham-pirenena. Manamarika etoana ho antsika vahoaka malagasy ary indrindra ho antsika mpitaritra politika sy mpitondra fanjakana ary ihany koa ireo mieritreritra mbola hitondra fanjakana mba hampandefitra ny ampopo mba hisiny tantandalàna sy ny fanjakana tsara-tadina mba hahafahan'ny vahoaka miaina mpilaminana. Ankoatr'izay ihany koa ny rap dia maniry ary mivoy mba hametrahana ny fomba fanaovana politika vaovao izay tarika sy mitondra kolontsaina vao. Arak'izany dia mangatak'izay rap ny amin'izay governemanta mitrango eo ohatra mba ho governemanta izay mba olona havanana sy manana fahaiza-manao no apetraka arakoatra izany ihany koa mba ho hitantaratra ao anatin'izany governemanta izany ihany koa ny fifandanjana isan-paritra sy ny fifandanjana eo anivon'ny lehilahy sy ny vehivavy. Amin'izao fotoana izao dia fantatsika tsara fa ny 100%-n'ny vahoaka malagasy dia tanora avokoa. Dikan'izany dia tokony mba homena sehatra ireo tanora ireo mba hahafahany ihany koa mandray andraikitra sady eo fitondrana ny raharaham-pirenena satria ny tanora dia mila homena anazy izany faniry miampita izany avy amintsika zoky ray aman-dreny. Ahitana toko politika maro samihafa tafavory noho ny hifitoviana vijery ny rap isan'izany ny TGV, TIM, AREMA, MDM, MONIMA, MTS, LIDER FANILO, TEZ, Tambatra na ny MFM ihany koa.